Ny momba ny fitrandrahana Soamamanana hoarahantsika akaiky moa ny momba ny raharaha any amin'ny commune Soamamanana iny fa ndray mava kosa eo amin'ny tontolon'ny trangam-piarahamonina. Nisy ny voasambotra mbola karohana kosa ireo mpivady ato nikotrika ny fangalarana camion lehibe sy famonoan'olona ireo atreto ny akon'ny fandidiana manodidina ilay raharaha famonoan'olona izay nitranga tetsy Anozato Atsinanana ny 20 Jolay lasa teo. Ny andindiny makasika izay kosa no arahantsika manaraka. Nazona ako ny toin'ilay raharaha famonoan'olona nitranga tetsy Anozato ny talata fa 7 volana Jolay lasa teo. Raha ny vaovao iray izay miparitaka ihany koa amin'ireo tambazotran tserasera samihafa dia tratra ny zandary teo amin'ny commune Ivato Centre district Anambositra ny camion nangalarin'izy ireo nisy arivan'ny andry. Raha mbola nanajanona ny fiara ny zandary dia tafaporitsaka any anaty aizina ny mpivady iray isan'izay adidodikotrika tamin'izao raharaha famonoan'olona sy fangalarana camion izao. Voatazona kosa moa ilay mpamily izay nanazava fa natsoin'izy ireo mba hikarama an'io fiara io mandroso sy miverina akakondro any Vohiparary. Io farany iny nanory fa misy naman'ireo mpivady ireo manaraka ny taxi brosy avy ao afara ka dia voasambotra koa izy ireo. Efa nanao ny fikarohana ary mbola mitohatra amin'izao mikasika an'ireo nandositra ireo moa ny mpitandro ny filaminana. Ny fianakavian'ilay maty novonoan'izy ireo dia efa nametraka fitoriana teo amin'ny brigade criminelle Anosy ka ny alarobia fa 20 volana Jolay lasa teo dia tonga tany amin'ny compagnie de la gendarmerie nationale Ambositra ny polisy avy ao amin'ny Sampanio. Noho ny fitsipiky ny fiara-miasa eo amin'ny rotota dia nomena azy ireo ny raharaha satria tany no nametrahan'ireo ny arambony fitarainana voalohany.